Ity misy filazana manjo. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana anareo havana tapaka sy namana rehetra fa ny reny malalanay Raziolarisoa Henriette Samueline, Madame Vakinakaratra, Chevalier de l'Ordre National Malagasy, vadina velan'ny Tompokolahy Rakotondravao René, Hotel Vakinakaratra, sy nanorina ihany koa ny fikambanan'ny Terak'i Vakinakaratra teto Toamasina, dia nantsoin'ny Ray nody any aminy ity 19 ny volana jolay ity rehefa nivahiny 89 taona teto an-tany. Hoy ny zanany Andrianantenaina Rakotondravao René Samuel sy ny vadiny, Razoelarisoa Henriette Julie sy ny vadiny, Rakotondravao Andrianomenjanahary René Julien sy ny vadiny, Rakotondravao Andriamalala René sy ny vadiny, Rakotondravao Andriatahina Dieudonné sy ny vadiny, Rasoanindriana Julienne Elysée, Razoelarisoa Farasoa Lalao sy ny vadiny, ny zafiny Menja, Ioly, Julio, Elysée, Miantsa, Henintsoa, Sarobidy, Sariaka, Santatra, Mioty, Safidy, Mino, Anjara ary Iarena, ny zafiny Andy, Mika, Miaritiana, Nilaina, Miandry. Ny fianakaviana manontolo, ny kaominina Imerintsiatosika, ny fokontany Atsio-Be Atsimo-Niavoko, kaominina Alakamisy Anativato, ny fiangonana FLM Antaolanomby. Ny nofo mangatsiaka dia andrasana ao an-tranony ao Imerintsiatosika ary alao ny alahady 20 ny volana jolay 2025 ho entina any Antsiobe Antsimon'ny Iavoko ny alatsinainy 21 ny volana jolay 2025 ary apetraka ao amin'ny fasan-drazany ao Antsiobe Antsimon'ny Iavoko, commune Alakamisy Anativato. Efa niady ny ady tsara, nahatanteraka ny fihazakazahako aho, nitahiry ny finoako aho. Timoty faharoa andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafito. Fa izaho dia akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy, Ianao Jehovah, Tompo ô, no nataoko aroko mba hilaza ny asanao rehetra. Salamo toko fahatelo amby 70 andininy faha-28.